Nareo hoe ny intervention an'i Gasikara iny, efa izy miteny hoe mbola tsy ao anatin'ny transition tsika, tsy zavatra anodin reny a, fa misy antony reny ny zareo a, satria ny teneny HCC hoe 2 ans izy no mametraka ny élection, de renouvelable un an. Fa raha izy miteny hoe mbola tsy ao anatin'ny transition, de afaka traîner ela be io transition io a, jusqu'à même 2 ans, traîner ela be zany le izy le eo ambony pouvoir io a. De niteny izy hoe tsy transition io, de tsy asiana feuille de route. Zay mahatonga ny anitra ngambany tsy mbola nanondro atsika feuille de route izy ny a ministre d'état, ministre de la refondation, nefa izy a mbola tsy nametraka atsika hoe feuille de route. Na le premier ministre miteny izy hoe financier, miteny izy hoe économiste, fantatra ny tsara mihitsy ny hoe ao anatina gouvernement de transition izy, nefa ny zavatra natao voalohany indrindra tsy nanao an'le feuille de route. Za tena matahotra mihitsy ny hoe hijanona 5 taona reo, hijanona le temps d'un mandat reo, fa nahitany tsiron'le vola sy nahitan'le tsiron'le arena sy nahitan'le tsirony zany atao hoe pouvoir zany a. Donc a malahelo atsika malagasy a, toy ny tolona tsy maintsy maresy ny tolona.